Zao ny fandehan-draharaha. Nisy ny ataontsika hoe fanovana dia tao anatin'ny fanovana rehefa naato ny Andry Rajoelina sy ny forongony tamin'izany fotoana izany ny fampiasana ny tamberina tamberim-bidy natolotry ny omeny ny orinasa Ambatovy vokatry ny fitrandrahana nickel sy cobalt dia nitangorona tao amin'ny trésor public tao zany io vola io tao amin'ny tahirim-bolam-panjakana tao. De tsy azo nampiasaina mihitsy zany le izy nandritra ny fitantanany Andry Rajoelina ray manontolo de eo Toamasina sy manodidina zany a, faritany Toamasina io satria faritra Atsinanana, faritra Alaotra Mangoro a, isan'ny concerné an'izany. De nihantona teo le asa. Tena haratsiam-panahy a, zay ny azo ilazana anazy hoe haratsiam-panahy ilay nataon'ny fitondrana Andry Rajoelina tamin'izany fotoana izany a, zany hoe nampihantona an'io famoahana an'le vola avy amin'ny orinasa Ambatovy io a, mba tsy ho ampiasaina. Tena grave e. Efa nisy ary moa ketrika nataon zareo tamin'izany fotoana izany hoe akarina mankany Antananarivo. Tena henjana rangahy. Aty aty Moramanga, aty amin'ny faritany Toamasina voatrandraka ny nickel sy ny cobalt dia any Antananarivo le vola nefena. Zany hoe tao anatin'izay zany nisy haratsiam-panahy kely ihany. Modina hoe zara ary nisy ben'ny tanàna tsy nahay nampiasa an'ilay izy dia zay no nentina natao hevitra mba tsy ampiasana an'ilay vola mihitsy. taty amin'ny faritra Atsinanana fa nitadiavana ny hevitra rehetra ho afindra tany amin'ny toeran-kafa tany. Saingy tsy tody tamin'izay moa ilay izy. Tiako tenenina izany dia ity. Rehefa lasa i Andry Rajoelina sy ny forongony dia izao fitondram-panjakana tarihin'ny Colonel Michael Randrianirina izao no nanome ny main levée nahafahantsika mampiasa indray an'ilay tamberim-bidy avy amin'ny orinasa Ambatovy. Ny anjaran'ny faritra Atsinanana zany satria ny faritra Atsinanana dia isan'ny concerné satria ny antony ilay fitrandrahana any Moramanga, faritra Alaotra Mangoro dia hoentina amin'ny alalan'ny pipeline maka aty Toamasina faharoa ao amin'ny foibe an'ny orinasa Ambatovy, dikan'izay voakasika zany ny faritra Atsinanana. De manana anjara tamberina tamberim-bidy zany ny faritra Atsinanana. De io tamberim-bidy io no nangalana cinq milliards d'ariary anamboarana an'ilay Avenue mirefy roa ki- roa kilometatra, zany hoe io le arabe fahaleovantena zany mirefy roa kilometatra, hitanareo iny le avy ery amin'ny bord a, de misy an'le jet d'eau a, de mihodina izy iny le jet d'eau ta- jet d'eau taloha a, mandalo an'iny Shoprite sy ny tariny iny a, de mihodina izy iny de makary amin'ny commune, iny lalana iny zany, iny arabe rehetrarehetra mihodina boribory lavalava iny a, iny roa kilometatra ny refiny a, zay no amboarin'ny orinasa Colas. Dikan'izay a, ny Colas zany dia Hiantoka ny fanamboarana an'io amin'ny endriny vaovao, zany hoe enrobé hozy izy ny terme technique tena vita tara tsara malamalama tsara ny anaovana azy, dia misy koa zany le toerana eo amin'ny commune zay hatsaraina koa eo zany mba hahafahana manao hetsika ara-javakanto eo amin'ny devant commune eo, de zay zany lay fanamboarana ho amboarina ao anatin'ilay roa kilometatra, de ny volan'ny faritra madiodio zany avy amin'ny alalan'ilay tamberim-bidy avy amin'ny orinasa Ambatovy no entina mamita an'izany asa zany, zava-dehibe zany an, tena zava-dehibe mihitsy le izy an, ary dia zay no natao androany teto Toamasina ny fanombohana an'izay asa zay zany, zay le coup de pelle teneniko teo, de atomboka zany izy io androany Efa-bolana ny faharetan'ny asa. Isaorana ny fahatongavanareo mpanao gazety. Zavatra ataontsika androany moa izany dia coup de pelle ny anarany. Izany hoe fanombohana ny asa fanarenana an'ity arabe amin'ny fahaleovantena ity. Izay eo ambany fehin'ny faritra Atsinanana ny fanaovana ny asa. Tetibolam-panjakana madio avy amin'ny tamberim-bidy narotsaky ny orinasa Ambatovy noho ny fitantanana natao. Izay no ahafahantsika manao an'ilay asa mitentina cinq milliards d'ariary. Vola be izany izay nihantona izy io nandritra ny taona maro dia tavela tao amin'ny trésor fanjakana Toamasina izy io. Cent milliards ariary eo ny total be ny volantsika izany avy amin'ny orinasa Ambatovy tamberim-bidy tavela tao amin'ny trésor noho ny fiantonan'ilay fahafahana mampiasa an'ilay vola. Mitambatra izany ireo vola ireo fa izy io vola arotsaka isan-taona dia manana anjara amin'io ny faritra, manana anjara amin'io ny distrika, manana anjara amin'io ny commune izay voakasik'ilay izy dia manana anjara koa ny fanjakana foibe. Efa misy fitsinjarana anazy izany mipetraka mazava tsara any amin'ny ministeran'ny harena an-kibon'ny tany. Rehefa nisy ben'ny tanàna nanao fahadisoana tamin'ny fampiasana an'io vola io dia nahanto ny sekretera Jeneraly fiadidiana Repoblika tamin'izany fotoana ny Minisitra Valéry Ramonjavelo io famatsiam-bola io izany tsy azo nampiasaina taty amin'ny commune sy ny distrika ary ny faritra. Rehefa tonga ny fanavaozana ny Repoblika dia niady tsika zany dia nisy ny fanazavana izay nentina tamin'ny mpanolotsaina avo Colonel Gervais tamin'izany fotoana izany tena nanazavana anazy amin'ny antsipiriany mihitsy dia izy indray niady tamin'ireo mpanolotsaina avo sy ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara nahafahana nahazahoana le main levée dia noresentsika lahatra tao anatin'izay ny minisitry ny toekarena ny minisitry ny harena an-kibon'ny tany satria ry zareo no manao arrêté interministériel ahafahana mampiasa an'ilay vola taty aoriana rehefa azo le main levée zany dia tsy maintsy misy arrêté iraisan'ireo ministera ireo zany navoaka dia zay no nanaovana fivoriana tany Moramanga tamin'izay fotoana zay izay natrehan'ny solombavambahoaka reto ny ben'ny tanàna ho an'ny commune concernée, ny lehiben'ny distrika, ny lehiben'ny faritra, tany ny lehiben'ny faritra Alaotra Mangoro sy lehiben'ny faritra Atsinanana tamin'izany, vao nouvellement nommé zareo tamin'izany, nefa nanao an'ilay dinik'asa tany izahay, ny amin'ny hoe hamerenana ny fampiasana an'ilay vola. Tontosa izy ankehitriny ho an'ny faritra Atsinanana izany, anjaran'ny faritra Atsinanana ity hetsika eto ity, ny ho an'ny faritra Atsinanana izany io iray amin'ny asa atao amin'ilay volana Ambatodia io vitantsika androany eto Toamasina hanamboarana ny arabe amin'ny fahaleovantena io. Misy tetikasa maromaro izany iantsorohan'ny faritra Atsinanana avy amin'ny volana Ambatodia satria amina miliara maro ny anjarany dia iray amin'izay ity hitantsika ity. Dikan'izay mandeha any amin'ny tokony ho izy izany ny fampiasana ny volam-bahoaka. Voatsinjara araka ny tokony ho izy ilay vola tamberim-bidy avy any amin'ny Ambatovy. Mba hositrahantsika tsirairay izany hoe inona kay ilay fitrandrahana ao Ambatovy dia inona izany tombontsoa azon'ny vahoaka avy amin'io. Fangatahan'ny président Michael Randrianirina ny hoe io volan'Ambatovy io mba ataovinareo tsapan'ilay vahoaka fa mitamberina any aminazy ny fangadiana an'ilay harenantsika ao ambanin'ny tany ao. Io izany hitantsika androany. Manana ohatran'izay koa ny faritra Alaotra Mangoro, manana faritra Atsinanana, manana distrika sy ny commune maro ato anatin'ny faritanin'i Toamasina. Misy ny voakasika mivantana, misy ny voakasika ankolaka. Misy ny atao hoe impacté dia misy ny atao hoe concerné. Izay izany ilay hazavako anatin'izay. Dia ny irariana ny havitan'izy io araka ny tokony ho izy, ny orinasa izay nahazo ny tolotra amin'ny maha asam-panjakana anazy dia orinasa manana ny maha izy azy izany orinasa Colas izany, ampoizina sy heverina fa ho tsara ny endriky ny asa hivoaka eo, ho reharehantsika aty Toamasina, hisintomana ny mpizahatany ary hampidi-bola ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Dia izay ny fanazavana azo entina mikasika an'ilay izy, isaorana ny finiavan'ny lehiben'ny faritra nanohy an'izay ezaka izay ary nampiasa an'ilay vola amina safidy tsara satria io samy manana safidy ilay lehiben'ny faritra hoe ny anay tonga izao fa ny azy izany any amin'ny faritra Atsinanana dia efa isany safidy tsara, isaorana ny lehiben'ny faritra ilay nisafidy, zareo sy ny mpiara-miasa aminy, nisafidy hoe andao harentsika ity arabe faharoa. Tsy mitsahatra mitondra tatitra ho an'ny mponin'i Mahajanga, nisy ny fivoriana ireo teo, aleoko angamba aloha Monsieur Honorable, inona indray ny vaovao omena ny mponin'i Mahajanga aty aloha aty? Ny vaovao moa izany betsaka raha amin'ny tontolon'izay politika izay sy ny fampandrosoana sy ny fitondrana fanavaozana Dia manan-kambara be dia be tsika. Hitantsika angamba ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana, tsisy afaka handà an'izay izany ny vahoaka malagasy. Ny manarakaraka an'izay ho an'i Mahajanga manokana, ny anisan'ny zavatra nangatahako moa izany dia ny amin'ny fisokafan'ny vol Comores Madagascar dia mba tsy handeha any Antananarivo ny vol izay vao mandeha amintsika aty fa tonga dia Tonga dia Comores Madagascar, izany hoe Comores Mahajanga satria ny destination finale n'olona ireo dia ataontsika aty amin'ny partie nord ouest de Madagascar. Dia very tombotsoa antsika izany raha mankany Antananarivo ireo satria ny hotely, ny devise, ny fanjifana rehetra lasa tokony séjour mety ataonao deux semaines mety cinq jours eto Mahajanga efa katroka antsika ao anatin'izay. Ny adivako izay ho tombotsoa ny vahoakan'i Mahajanga ary nankatoavin'ny fanjakana. Zay aloha ny zava-dehibe. Nekena eo zay zavatra zay a, ifampizarana zany a, mahazo Antananarivo dia mahazo koa tsika eto. Raha ohatra zay ny mahakasika ny resaka fitaterana, mahakasika koa antsika zany ny fampandrosoana eto tampon-tanàna Mahajanga. Marihina moa fa misy lalana sivy nolazaiko tamin'ny herinandro teo amboarina eto tampon-tanàna Mahajanga, Zay roa avy amin'ny commune urbaine Mahajanga ny izay taritin'ny PDS Dolcin. Misy ny lalana roa ho an'ny solombavambahoaka Daddy sy Afatany Christian, efatra zay. Misy ny anankitelo izay ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanavaozana dia ny université efa mandeha amin'izao, ny lalana mankany amin'ny Mazavamily université mandeha amin'izao dia Antanimasaja, Mivoaka eo amin'ny rond-point Tsararano ambony, mbola mankany amin'ny université ihany. sy mandeha aty Mazavaoil zany asiam-panamboarana koa, fito zay. Mbola miampy ny anankiray zay avy any Belobaka miditra eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Zay moa zany no notanisaina teo, notanisaina tamin'ny dimy amin'ny député anankiroa moa zany azafady manampy azy amin'ny maha sivy azy zay ny any aiza moa ity Lalana Ambondrona avy eo amin'ny Lycée Français de Otoa dia any Antoany Avaratra. Dia ny anankiray ny fiampitana eo Masombolisa satria rehefa miakatra ny rano dia mandeha lakana ny vahoaka eo dia amboarina koa izany io atao digue. Izay izany ny sivy fa ny fahafolony Nitrangany loza matetika izany ny lalan'i Cotomainte nampakarana iny. Tao anatin'ny 48 heures angambany dia nisy loza anaky telo be izao. Dia izay zavatra izay moa no nanaitra anà niantsoako ny minisitra avy hatrany, misy zavatra ohatran'ity mandalo aminay aty dia mba jerenareo fa efa nahafatesana olona maro ary misy loza foana io farafahakeliny isam-bolana, isan-kerinandro. Dia misy loza mitranga zany io lalana io. Dia nanaiky moa zany ministra ny omaly a, dia ho amboarina koa zany io lalana io. Heveriko izay tombony ho antsika eto Mahajanga satria folo amin'io zany lalana ho amboarina amin'ity valo volana izay. Valo volana fotsiny no hanamboarana an'izay lalana izay. Ka eto zany no isarihako ny saintsika hoe tokony Haneho ny firaisankinantsika tsika izay tsy nisy hatrizay nefa misy izy amin'izao dia tombony izay. Ny ao faritra mifankahazo ny solombavambahoaka roa, ny ao amin'ny kaominina mifankahazo amin'ny solombavambahoaka roa, ny fitondram-panjakana koa mifankahazo aminay ary autorité locale aty. Dia izay izany no mahatonga an'io zavatra io ka entanina izany tsika rehetra rehetra tsy haneho an'izay resaka couleur politique izay fa tena ao anatin'ny fitiavana ny tanànantsika no inona moa ity iarahantsika miasa. Tsy io ihany izany ny zavatra ho réaliser-na amin'ity taona ity. Solombavambahoaka ny tenako fa en tant que premier responsable ato anatin'ny faritanin'i Mahajanga, tsy mipetraka izany izaho manara-maso ny zavatra mety arahana-maso ary manampy an'ireo fanjakana mpanatanteraka. Izaho izao fandalovako eto, nampiantso an'ireo tompon'andraiki-panjakana mpanatanteraka eto, ny ao amin'ny commune urbaine Mahajanga, ny ao amin'ny faritra, hijery hoe ahoana ny fomba hamindrana an'io gare routière io. Mila averina ny avenue de l'indépendance. Dia izay zavatra izay izany no projet-ntsika manaraka. Izany hoe esorina daholo ny zavatra rehetra rehetra eo, averina io avenue io mba hitovy amin'ny avenue Antananarivo, Avenue Toamasina sy Toliara ary Antsirabe, Diego, tsika mahazaka ihany anie tsy manana avenue, manana avenue e, fa misy mbatintsika, mila averina zay amin'ny endriny zay tena compétitif aharesentsika an'ireo faritany sasany ireo satria Mahajanga no tanàna voalohany be mpizaha tany ato anatiny eto Madagasikara amin'izao, dia mila atombotsika zany ireo site rehetra rehetra mety ho jerena, betsaka moa io moa zao tsy te tantara Fa avelao ny tompon'andraikitra manazava an'io projet io fa tsy hita any zay, tanteraka izay zavatra zay noho ny firaisankinan'ny mpitondra eto zany. Izany hoe raha ny fanazavana teo izany Monsieur Honorable dia tsy arakaraka an'ilay fanakianana satria ny fanakianana no betsaka manoloana an'ilay izy nefa zavatra hafa indray no henoko ny Mahajanga androany. Ohatra ilay fanakianana. Ilay fanakianana azafady. Ya, be dia be hoe ao anatin'izay ny eo amin'ny fampandrosoana lasa resabe fotsiny sy ny ohatr'izay dia eo ihany koa ilay resaka hoe ny olon'ny honorable Afakandro Christian izany ihany no mandrafitra ny staff sy ny ekipa eto Mahajanga, ny ao commune sy ny sisa tsy hitondra fampandrosoana fa lasa kiantrano an-trano ny azonao ambara honorable. Izay zavatra izay moa izany zavatra voizina izay amin'izao satria io a manao zavatra anao a mahazo tsiny, tsy manao anao a mahazo tsiny fa ny vokatra izany no ahafana mitsara an'izay. Izy io moa izany izao a tamin'ny herinandro lasa teo ny président ny antoko nasionalin'ny HVM angamba no nilaza an'iny hoe didy jadona, député afakandro mijabaka amin'ny asan'ny mpanatanteraka, manavakavaka ara-pinoana na ara-piaviana. Iny izany fomba atao anaovana izany mba tsy inona moa ity mba tsy hananako izany hoe valeur, mba tsy crédible anah izany eto Madagasikara. Ambony be iny teny iny, tena hoe mamono, manimba, satria izany fanavakavahana izany zavatra anisan'ny farany ratsy amin'ny fiainan'olombelona. Nefa ampisalorana anà no ny ezaka izay ataoko satria ny zavatra atao rehefa kamo tsy misy mpitondra eto Madagasikara. Za filoha lefitra antenimierampirenena, tsy misy aminay mpitondra ao mahasahy miteny hoe atao feteko Etat federaly no fitondrana mahasoa an'ity Madagasikara ity. Zany anisan'ny zavatra tsy itiavan'ny mpanao politika indrindra fa reo izay miaina amin'ny centralisme. Fahavalo centralisme ny federalisme. Zay zavatra zay zany zakaiko zay amin'ny maha fakana kristiana satria za mitaky fahaleovantena ho an'ny faritra rehetra rehetra tsy ankanavaka eto Madagasikara. Problème be zay a! Raha vao miteny an'io zany aho dia efa io mpanavakavaka io nefa tsika samby Mahajanga eto mba manontany hoe iza no foko navahako eto? Iza ny finoana navahana eto? Fa tsy misy zay. Izany fampiadiana ara-poko izany mitady vola zany. Misy campagne atao zany vao tonga amizay misy mpamatsy vola. Nga misy an'izany? Tsisy an'izany anie eto e. Au contraire, recuperer-na daholo ny olona rehetra rehetra. Na ara-pinoana io, na ara-piaviana io, na araky ny antoko. Zay no fandrafetana natao tamin'ny commune urbaine Mahajanga sy tamin'ny faritra eto région Boeny. Io tsika fiaraha-monina fa zatra tsika miara-miaina eto Mahajanga. Ny fiaviana rehetra ato. Ahoana moa no ahilikinao fa tsy maintsy hoe zanaka tsy mety sy sakalava izay tompon'ity province ity ihany no ao? Nefa ny foko rehetra rehetra represente eto. Za mahitsy ary assumer-ko zany. Ny olona rehetra rehetra mila hita eo amin'ny fananganana fiarahana miasa eto Mahajanga. Tsisy avahana io. Jereonareo zany amin'ny raha commune jerentsika. Io PDS io anie HVM taloha io e. Tim koa io e. Hein? Dia inona ny olana eo? Alaintsika i zanaka Mahajanga io. Io an no mitondra. Tsy navahana izy. HVM io, fa maninona izy tsy miteny an'io? Ny premier vice ny iza moa ty commune urbaine ihany, ny premier vice ny PDS, HVM iringiriny. Fa maninona izy manodidina an'ahy? Ary ny fiaviany haintsika tsara fa zanak'Iarivo. Ny troisième ny troisième et deuxième vice azafady a, sady mahazo atsimo izy no sady boeny koa. Efa représenter ny atsimo ao anatin'izay. Miditra anao ao Nosy Tafo ao mahita karazana foko anao na avy any atsimo atsinanana na betsileo na inona, ny rassembler-ko izay hanehoantsika an'izay firaisankinantsika izay. Ohatran'izay koa ny faritra. Dia jerevo nefa rehefa jerenao ny finoana, Amin'izao angamba no ahitana hoe representer daholo ny finoana. Samy finoana. Jereo ny député-nareo, ny mpanonareo musulman, chef de région chrétien, ben'ny tanàna chrétien. À l'aise zaho satria haiko hoe representer ny communauté rehetra eto Mahajanga. Zay zavatra zay zany fahombiazana zay fa tsy tian'ny sasany. Jereonareo raha olona nanavakavaka ange zao tokony lalana ao Ambalavato no tena navakavaka. Nefa jereonareo fa miparitaka eran'ny tany Mahajanga. Misy lalana folo ireo ein. Dia jereonareo nisy intervention daholo ireo lalana folo ireo. Fa le olona nitsikera anah tamin'izy nitondra teo ny quartier nisy azy ihany no namboariny hoe tapitra io. Nefa ny antsika amin'izao mihazakazaka huit mois lalana folo atao eto Mahajanga. Fa tsy mihazakazaka izany ry Bepany hoe amboarina tsara mihitsy ny ao am Mbola ho avy io ka. Tsy maintsy mbola ho avy io fa aleo eky aloha hita aloha ilay hoe miasa ho an'ny vahoakan'i Mahajanga tsika fa tsy miroso ary za koa tsy mijery an'izay critique zay. Matoa anao mitsikera zany dia dikan'izay tsy afa-po anao an dia ataonay izay mahafa-po anao. Raha reo miteny hoe aa ny ny olon'ny afakandro no ao, mazava ho azy zany tsy maro an'isa fa tsy hoe izy rehetra rehetra, zay kosa aloha tsy marina satria misy no natolotra ny tim ao, natolotra ny hvm ao, misy natolotra ny génération Z, Y ao, misy natolotra ny inona zany ny PDG Abdala ao, ny député Dadi nanolotra ao koa, ny VMNM nanolotra ao satria reo no ankolafy kely manohana an'izao fitondrana zao, tsy maintsy nampidirina ao, ka amiko zany hoe madio ny foko anatin'izay, manampy aho ary ny solombavambahoaka manana pouvoir de proposition na au niveau ny présidence zany na primature vao maika moa ny ben'ny tanàna sy ny ny faritra manana proposition zahay fa tsy manendry ary manery hoe reto no tokony atao dia anjaranareo manao tsara reo tsy manao reo safidindreo zay fa tsy haratsiana le izy satria lasa mifanimba tsika zahay zao zaza vao hisandratra ny politique reny olona efa misotro ronono zay efa tsy ny olona misotro ronono rehetra rehetra no tsy capable Fa misy mbola tena ao tsara, misaina tsara, miteny rehefa miteny zavatra, miteny zavatra marina ho an'ny firenena fa tsy mampikorontana. Zaho tsy hiady amin'ny zanaka Mahajanga. Zaho tsy hiady amintsika samy tsika eto fa aleo tsika mitambatra manao zavatra. N'inon'inona ny famporisihana antsika hiady. Izany foana anie no nisy teto e. Tsy mitambatra mihitsy tsika zany amin'ny zavatra mahasoa antsika fa variana miady an-trano, zavatra zany tsisy satria zaho ny lohany eto ary za tsy mi-accepter an'izany, raha mbola eto aho ny résultat no ifampitsarantsika fa tsy ny resaka ady an-trano na inona zavatra hiseho aho ho tandrovako ohatran'ny anak'Andriamaso ny fihavanantsika eto Mahajanga, tsisy ho ekeko hanao an'izay, manana fahefana aho hanohitra an'iza n'iza izay hanao an'izay. Esorantsika zao fitondram-panjakana mitodika amintsika zao a, anararaotana hanaovan-javatra satria mbola tsy tonga fanovana rafitra tsika fa mbola le mangataka miao miao miao, député-nareo aza mahavita manao miao miao nahita lalana folo ao anatin'ny huit mois fa nefa reo mitondra hatrizay nahavita ino? Izay hifandefy anie tsika eo e! Anjaran'ny vahoaka Mahajanga mahita hoe tena mahavita miady tombotsoa any marina ve reto fanavaozana reto a! Sa mbola blabla ohatran'ny taloha zanaka an-trano nefa tsy zavatra azo tsika fa zao ndray za tsy hiteny zao zanaka an-trano fa mba anisany tsy lavitra an'ity fitondrana ty a! Dia mba mitaky an'izay zavatra ary anatiny eh! Anatiny zay fa tsy hoe olona avy aty amin'ny sisiny aty a! Miaro miaro amin'ny alalan'ny tombotsoam-bahoaka no anaovana an'izay fa tsy amin'ny tena manokana ka Zay no tsara no fantarantsika vahoaka Mahajanga, ny solombavambahoakanareo zany mbola izy nomaly, androany, ho avy io tsy miova io. Anatiny any tsika miady ny mahazoantsika lalana problème tsika eto, zay no angatahantsika. Ny fahazavana zao, reo lalana vita reo zay amboarin'ny fanjakana sy amboarin'ny commune tsy maintsy asiana jiro mazava. Amizay zany mivelatra tanànatsika ary mba mihena koa zany ny tsy fandriampahalemana rehefa mazava ny tanànantsika. Zany no zavatra manahirana antsika amizao ka na dia tsy hita zany aloha koa ireny vokatry ny zavatra ataontsika ka tsy maintsy mampahalala foana hoe zao zavatra misy zao zavatra ho ataontsika dia anjarantsika zany mifanohana ao anatin'izay ka zay izy Mamy ny tsikera zany atao carburant. Hampanosika antsika ny dia aloha fa anjarantsika rehefa avy eo a. Mijinja ny vokany miaraka. Eny ary izay indrindra no antom-pisian'ny famohamady ary izay no irarian'ny foko Mahajanga eto Honorable Vakana Christian ny hiakaranao matetika eto Famohamady satria ity no azo lazaina hoe masoivoho ho an'ny isan-tokantrano ilazalazana mba hialana amin'ny honohono izao hono hoe efa eto mihitsy ianao izany Andriamatoa Honorable Vakana Christian milaza ny zava-misy ny vaovao Ny hoentintsika maraparanana azy, misy ihany koa ny hafatra omenao ny mponina Mahajanga iray manontolo izay manaraka an'izao fandaharana izao. Ny hafatra moa izany zavatra anankiroa moa teo nifampiresahana teo, ny iray ny ilany lalao ara-pirahalahiana izay ho ataontsika androany, tongava nareo mba hijery hijery ny experience ny taloha amin'ity lalao ity ary aza koa ty handresy anareo ny objectif-nay. Tsy tsy andeha ho tarainareo zay anatin'iny semaine ity e, tsisy vaovao hafa eto fa tsy fandresenareo a. Poste foana zany misy anao aloha mba ahafahanay manomana tsara. Zaho afaka manao ampovoany eo, afaka manao defense, afaka haiko daholo ireo poste ireo. Na goal ara mbola haiko. Inona tsika mahita azy. Na ny farany na ny farany moa nametrahako azy e. Zay zany manainga zany eo ny firaisankina vahoaka Mahajanga aoka hametraka Fitokisana feno nareo amin'izay izay mitondra eto fa ny tombotsoan'ny firaisankinantsika io tanora-tsika ary matokisa nareo aho fa hi-servir anareo ny fisianay fa tsy amin'ny alalan'ny fijerena zavatra akaiky na hoe zavatra mamalifaly fotsiny misy association zaho fa anjaran'ny association manao an'izay fa ny zavatra ataoko zany dia ny Zavatra azahoantsika tombony miaraka ka matokisa nareo ho antsika eto. Miezaka foana zaho mandefitra fa indraindray aho tsy maintsy mamaly ihany koa satria ohatran'ny nalahelo aho zany raha ohatra ka hoe zaza zany zahay raha ohatra oharina amin'izany président mpanorina an'izany antoko HVM zany zaza zahay zaza ary leo ny niteraka anahy kanefa dia nefa vonoinao zany zaho amin'ilay fomba fanaovana politika hoe Mpanavakavaka ndraiky nefa malahelo ny tena nefa za tsy manao anzay fa tena fitiavana antsika rehetra rehetra miara-miaina eto za le afaka miteny afaka miteny za hoe fa maninona moa ny antokonareo ihany no nomena chef de service amin'ny ministère ny jeunesse sport raha olona marina anao tokony resahinao zay hoe inona ny antony ato anatin'ny faritany Mahajanga zao dia hvm daholo no lehiben'ny ny direction ny jeunesse sport nefa za tsy miteny an'izany mangina za mba nanolotra candidat na teto na tany amin'ny région Melaky fa tsy voaray au contraire ary amin'ny fametrahana an'ireo olona ireo ny corridor régional ireo amin'ny antoko no mametraka an'ireo olona any amin'ny faritany zany anie zavatra ridicule asam-panjakana tsy tokony hitsabahantsika mba manana quota anie zay indraindray voaray fa za tsy nanolotra an'io olona io mihitsy. Mijery zaho miretrina zay mety zay ka amiko zany raha maheno izy tokony mba ho tonga saina ihany mifampiresaka ray aman-dreny sy ny zanaka. Mbola afaka manohana izy zao no tokony ataonao, zao tokony atao mahatsara zavatra zay. Fa rehefa mifampiampanga zany imasom-bahoaka, heveriko kosa hoe tsy misy rariny zany. Lasa ny ankizy kely izay tokony hiakatra zany ho sahady ho kapainao, ho simatinao ny avenir-ny nefa mba miezaka. Betsaka ny zavatra vitako eto Mahajanga, na ny zavatra nataoko teto Mahajanga aloha tsy vitako amin'ny tany niterahako e, fitiavako an'i Mahajanga zay ka aza simatina le izy fa tia renivohim-paritanintsika, ity no reharehantsika dia amboarintsika ity tanàna ity fa Reharehantsika ity. Enga anie ho tanteraka soamantsara ny lalao izay ataontsika androany. Ho tanteraka koa ireo projet izay kasaintsika ho atao amin'ity taona ity. Efa manomboka daholo moa izy ireo raha tsy ilay vaovao raiky farany teo nambarako teo amin'ny lalan'ny Manavatanana fa hisy ny fidirana atao any miaraka amin'ny tompon'andraikitra sy ny mpanao gazety. Tongava nareo rahampitso dia ho hitanareo efa kay izay zavatra ity izany atao fa tsy resaka fotsiny no miainga eto. Ka isaorako antsika rehetra na nareo nanasa na i vahoakan'i Mahajanga izay nanaraka an'izao. Tafatafa zay no ataontsika. Eny ary, ankasitrahana feno Andriamatoa Honorable Rafakana Christian izay nanengo.